Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 27 jona 2026 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady 28 jona 2026 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana ho an'ny mpampiasa ranomasina anefa dia entanina mandrakariva ianareo eny amorontsiraka ireny mba ho malina. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana miatoato any amorontsirak'i Sava. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, hahatratra 50 kilometatra isan'ora indraindray any avaratr'i Sambava. An'onjabe na herin'ny ranomasina, ny haavon'ny onja roa hatramin'ny roa metatra sasany ary hahatratra telo metatra indraindray. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro dia hanorana malefaka miatoato. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia hanodidina ny roa metatra. Ho amin'ny Mahanoro hatrany Taolagnaro dia hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina ary ny haavon'ny onja, iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra. Ho an'i Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena dia andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora, any onjabe na herin'ny ranomasina ary ny haavon'ny onja roa hatramin'ny roa metatra sy sasany. Ho amorontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Akabo, ho maina ny andro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora, Ho avy atsimo andrefana kosa any avaratr'i Toliara ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. An'onjabe na herin-dranomasina ary ny haavon'ny onja iray metatra sasany hatramin'ny roa metatra, hahatratra telo metatra kosa izany any amin'ny tapany atsimo. Ho an'ny tanjona Akaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro indray dia ho mety hanorana tandrifin-drahona vitsy manakaiky ny tanjona Vilanandro ny maraina. Ho maina kosa ny andro any an-kafa. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja iray hatramin'ny iray metatra sy sasany. Tanjona vilana hatrany Analalava dia andrahona mitsitokotoko na andrahona vitsy. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 50 kilometatra isan'ora eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana kosa ny tolakandro ka ho folo hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja metatra hatramin'ny iray metatra. Hamaranantsika azy, Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, Andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby sy Analalava. Ho tony na hadim-panonja ny ranomasina, an'onja be indraindray. Ny haavon'ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany any amin'ny tendrony avaratra ho latsaky ny atsasa-metatra kosa any an-kafa.